Lehibe tokoa Andriamanitra ary nierin'ny dehibe noho ny zavatra rehetra. Nahary ny lanitra sy ny tany izy mba amin'izay rehetra ho aminy. Raha jerentsika izy rehetra anao ireny dia tena mahagaga. Tsara avokoa izay rehetra noarian'Andriamanitra sady maneho ny fahalehibiazany sy ny hatsarany ary ny heriny. Naharan'ny zava-maniry rehetra araka ny karazany sy ny biby rehetra araka ny karazany Andriamanitra. Ary vovotany noho ny namboronan'Andriamanitra ny olombelona voalohany dia nasiany fofonaina mahavelona io ka tonga olombelona ary raha lehilahy nataony hoe Adama. Dia nangalany ny taona tehezan'ny Adama ary io namboary no tonga vehivavy mba ho vadin'ny Adama sy ho mpanampy azy ary Eva no nataony anarany. Noarian'Andriamanitra Adama sy Eva ka nomeny hapahany tamin'ny toetrany mba hananan'izy ireo fifandraisana akaiky aminy. Ary sambatra teo anatrehany izy ireo tao amin'ny sahatsaratarehy efa nomano azy atao hoe Edena. Tsy nisy fahafatesana, tsy nisy fahoriana. Hoy ny Tompo tamin'ny Adama: azonao hinanana ny voa amin'ny hazo rehetra amin'ny saha afa-tsy tokana ihany. Raha hinananao ny voa amin'izany dia ho faty ianao. Nefa indray andro Satana lohan'ny fanahy ratsy ny taona ny Eva hihinana an'izany. Nanotazany ny voany ka dia nihinanany fa ny vadiny koa mba nihinana. Nanao izany ireo satria Satana no ninony fa tsy mba Andriamanitra. Tamin'ny fotoana io ny fifandraisan'izy ireo tamin'ny Tompo dia rava. Masina manko Andriamanitra ka tsy hain'ny mpanotany hijanona eo anatrehany. Noroan'Andriamanitra da masiva tsy eo amin'ny sahan'ny Edena. Menatra mafy izy io satria tsy nankatohan'Andriamanitra. Vokatr' izany Adama sy Eva mba amin'ny taranany dia samy hafabaraka ary maty. Saingy Andriamanitra dia be indra fo, tsy nihena mihitsy ny haben'ny fitiavany andraolombelona. Efa nisy rahateo ny fomba nomaniny iverenany ireo amin'ny fifandraisana aminy. Ao amin'ny soratra masina dia asehoan'Andriamanitra ny fikasany hamonjy ny olona ho afaka amin'ny famaizana azy ka anaisitra ny ota aman-kenatra sady amerina ireo amin'ny fifandraisana aminy. Misy hapahan'ny fikasany nambaran'Andriamanitra tamin'ny Abrahama mpaminany. Natoky sy nanome voninahitra an'Andriamanitra Abrahama, nanome toky izy fa hitay azy ary hitahany firenena rehetra ho aminy. Nampanantena taranaka marobe ho azy izy dia tahaka ny fasika eny amoron-dranomasina sy ireo kintana eny amin'ny lanitra. Nino an'Andriamanitra i Abrahama, nisain'Andriamanitra ho marina izy noho izay finoana izay ary dia noraisy no isan'ny sakaizany. Indray andro dia notsapain'Andriamanitra i Abrahama raha matoky azy sy makato ny didiny. Nasiany netiny Abrahama ilay zanany lahy mba atao fanatitra. Fantatr' Abrahama fa amin'ny alalan'io zanany io Andriamanitra dia nampanantena nome azy taranaka maro kanefa natoky sy nankatohan'Andriamanitra izy. Noho izany dia niomana izy amonin'ny zanany ho fanatitra ho an'Andriamanitra. Ary Abrahama nandray ny antsy. Nefa hoy Andriamanitra: ry Abrahama, aza maninona ny zazalahy fa fantatra fa matahotra ahy ianao sady vonona ankato ahy. Ary Abrahama nahita ondry teo akaikiny, nitandro ny voasingotry ny kirihitr'ala. Dia nalainy Abrahama ilay ondry lahy nomen'Andriamanitra ka nataony fanatitra ho an'Andriamanitra hosolon'ny zanany. Ny nanomezan'Andriamanitra ondry lahy ho fanatitra ho faty hosolon'ilay zanak'i Abrahama dia fanehony tamin'ny Abrahama ny habe ny fitiavany vahoakany. Tahaka ny itiavany iray mendrika ny zanany, tetoy izany no nanambaran'Andriamanitra ny fikasany anolotra fanatitra ho faty hisolon'ny olombelona. Taloha elabe dia nambaran'Andriamanitra tamin'ny mpaminany fa aniraka olona tsy manam-pahotana izy ho faty hisolo ny taranak'i Adama sady anaisotra ny henatra mampahotany.
Io fanatitra lehibe ataony io no anokatra lalana ho an'izay mino azy hanana ny fifandraisana amin'andriamanitra mandrakizay ao amin'ny fanjakan'andriamanitra. Ny mpaminany niantso azy hoe ny mesia. Nolazain'ireo fa irahan'andriamanitra ny mesia hamonjy ny olona sady ho mpanjakany ka anapaka azy mandrakizay amin'ny anaran'andriamanitra. Taonjato maro talohany natongavany mesia no efa nilazan'ireo mpaminany ny zavatra ataony sy ny zavatra hiantra aminy. Voalazan'ny Davida mpaminany fa ilazan'andriamanitra ny mesia hoe zanako ianao. Ny anaram-boninahitra hoe zanak'andriamanitra no nampiasain'ireo mpaminany raha nanondro ny fifandraisana akaiky teo amin'ny mesia sy andriamanitra sy ny anjara asany mampamonjy sy mpanjaka azy amin'ny vahoaka rehetra eran-tany. Hoy ny mpaminany Isaia hoe hitoejaza ny virijiny ka hiteraka zazalahy. Ity zaza ity no tenin'andriamanitra mandrakizay manambara an'andriamanitra amin'izao tontolo izao. Voasoratry ny mpaminany koa fa ny mesia dia hoteraka ny Betlehema ary koa hiakatra ao Jerosalema amin'ny mahampanjakany azy mitaingina boriky. Voasoratra koa fa sakaizany akaiky no hamadika azy amin'ny vola sekely telopolo. Nolazain'ireo mpaminany fa hanolotra ny tenany ho fanatitra ny mesia nefa tsangan'andriamanitra ho velona izy amin'ny andro fahatelo. Ny mpaminany niantso ny mesia hoe zanak'olona sady nilaza fa ho avy amin'ny rahona eo anatrehan'andriamanitra izy ka omen'andriamanitra fahefana hanapaka mandrakizay ny vahoaka ny firenena rehetra. Roa arivo taona lasa izay nisy zaza teraka teto an-tany ary Jesosy no anarany. Raha nahita ny zavatra nataony ny olona dia nifanontany hoe izy ve ny mesia? Moa ve mifanaraka amin'izay nambaran'ireo mpaminany momba ny mesia ny fiainan'i Jesosy? Ny orona tsara dia mampiseho an'i Jesosy sy ny toetrany araka ny teniny sy ny asany voarakitra ao amin'ny soratra masina. Olombelona ihany milalao ny anjaran'i Jesosy eto. Tsy misy olombelona na iza na iza mahasolo azy fa natao izao sary mihetsika izao mba hahafantaran'ny olona ny fiainan'i Jesosy sy anarany izany ary mba hahazony ny fitahiana na mpanantenen'Andriamanitra. Indro soratako aminao ry Teofilo Ajaina, rehefa nalahatro tsara ireo zavatra tanteraka dia tonivintsika mba hahafantarinao izay tena marina ny amin'ny fampianarana ny raisinao. Fony Agosto Kaisara ny ampiarorany Roma ary Heroda lehibe ny mpanjakan'ny Jodia dia nirahan'Andriamanitra ny anjely Gabriely mba hamangy ny virijiny iray tao an-tanànan'ny Nazareta ary Maria no anaran'ilay virijiny. Aza matahotra ry Maria fa efa nita fitita amin'Andriamanitra ianao, hitoejaza ianao ka hiteradà ary ny anarany ataonao hoe Jesosy. Ahoana anao tonga izany? Izao manko virijiny. Ny fanahy masina ho tonga ao aminao noho izany ilay masina hateraka ao dia atao hoe zanak'Andriamanitra avy indrindra ary tsy hanapataperana ny fanjakana. Ary Maria niainga ho any amin'ny tanàna iray any Jodia mba hamangy an'i Elizabeta rahavaviny izay fanitoejaza koa tamin'ny mpomba mahagaga. Elizabeta! Maria! Maria rahavavika! No mba mpitahiana samy vehivavy ianao ary no mba mpitahiana koa ilay hateraka ao. Fa raha voaheniko ny rahaba ianao dia nipitakaravona ny zaza tokipoko. Ny foko mankalaza ny tompo ary ny aiky miravo amin'Andriamanitra mpamonjy ahy ary hatramin'izao dia ataony tananaka rehetra hoe sambatra. Aoka ho fantatrareo eto Nazareta fa araka ny didiny Agosto Kaisara dia izy fa ny sambahoaka atao manerana ny faritanin'ny Galilia sy Jodia. Tsy maintsy mamonjy ny tanàna sy toerana fiaviany ny olona rehetra mba ho soratana avy hatrany. Ao
ary marina ka ny betlehema anjody mba ho isenany izy josefa fofombadiny. Fa tsy nisy toerana ho azy tao betlehema ary dia trano nomby tsotra iray no hoan'ny azo ny dirana. Ary nisy mpiandrondro tamin'izany tany izany ny ampina ny ondriny nandritry ny alina ary nisy anjelin'ny tompo nyseho tamin'izy ireo ka nanelatelatra nanodidina azy ny voninahitry ny tompo. Mpamonjy niteraka ho anareo anio ao an-tanàna ny Davida dia i Kristy tompo. Dia nandefagna ireo mpiandrondry izalazaza voateraka ny fihinanam-belona. Ireo no nampiely voalohany filazantsara na ny vaovao mafaly momba ity reny virijiny sy ny fahaterahan'ny mpamonjy. Noho ny afakerinany dia tonga ny fotoana amoran'ilay zaza ka natao hoe Jesosy no anarany. Dia nentin'ny Maria sy Josefa tany Jerosalema ny zaza mba hatolotra ny tompo ary nisy lehilahy tao an-tempoly izay marina sady mpivavaka. Efa nanome toky azy ny fanahymasina fa tsy ho faty izy raha tsy efa nahita an'ilay Kristy. Simeona no anarany. Tompo, alefaso andeha ampiadanana amin'izay ty mpanomponao araka ny tenina ambaranao. Fa ny masoko efa nahita ny famonjenao. Zaza no fidin'ny tompo ity. Ny tompo anie hitay ianareo. Rehefa natotosy ny adidin-drehetra araka ny lalàny Mosesy izy ireo dia niara tany Jerosalema ka niverina ho an'ny Nazareta. Noho ny fenitra ambin'ny folo taona Jesosy dia nentin'i Josefa sy Maria naka any Jerosalema nankalaza ny fetin'ny Paska. Fa noho ny nandeha ody izy ireo dia nihevitra fa tafara-dalana taminy zaza kanjo nijanona tany Jesosy. Dia niverina tany an-tanàna izy ireo nitady azy. Tamin'ny andro fahatelo izy vao hitany teo an-tempoly niara-nipetraka tamin'ireo mpampianatra sy ny loholona. Mba zanak'izy ary tia ny manontany toy izany. Avy any Nazareta izy, natao nefa niaranoho taminay. Azafady amin'ny hafanampony. Talanjona avokoa izay nandre azy. Nahoana ianao ho anaka ny nanao izao taminay? Indray izany tepitepinay sy rainao nitady anao. Nahoana kosa no nitady ahy ianareo? Hay tsy mbola fantatrareo fa tsy maintsy atao amin'ny tranony raiko aho. Dia niara-nody tamin'ny tany Nazareta Jesosy ary nitombo fahendrena sy taona sady nandroso fity tamin'Andriamanitra sy ny olona. Taona fahadimy ambin'ny folo nanjakan'ny amperora Tiberio fony Ponty Pilato ny fehin'ny Jodi. Herôda ny nanjaka tany Galilia ary Ananias sy Kaiafa ny mpisorombe dia tonga tamin'ny Jaona tany anefitra ny tenin'Andriamanitra ary lasa izy nitety amin'ny faritanina namorona ny Jôrdanina nitory ny batisan'ny fibebahana ho famelan-keloka. Ialao ny toetra ratsy, meteza tao batisa dia velan'Andriamanitra ny elokareo. Araka ny voasoratra ao amin'ny bokin'ny mpaminany Isaia, misy feo miantso mafy any anefitra hoe: aoka amboarina ny lalan'ny tompo, ataovy mahitsy ny lalaka leny, ny loasaha rehetra tsy maintsy ho totofana, ny tendrombohitra sy havoana rehetra ahetry, ny lala miolakolaka mila ahitsy, ny mikitotona ilaina arenina,
ary ny olona rehetra ahita ny famonjen'ny tompo. Inona ary no ataonay? Eny, inona ny tompo? Ritarana mena rana. Inona ny tianao ataonay? Lazao anay izay aleha. Izay manana akanjo roa aoka izy mba hanome ho an'izay tsy manana, izay manan-tsakafo mba hizara. Mpampianatro, izahay dia mpamory hetra. Inona no ataonay? Aza maka mihaotra izay asaina laina. Ary izay kosa, inona no ataonay? Aza maka zavatra olona ankerina mpitaka. Aza dia manendrikendrika olona foana fa aoka ihanina amin'ny karamanareo. Lazao, ianao moa no Kristy? Izaho manao batisa amin'ny rano fa avy kosa ilay anankiray mahery lavitra noho izaho, ary tsy mendrika mahany fehikapany akory azaho. Izy no anao batisa anareo amin'ny fanahy masina sy afo, iany an-tanany ny fikiroroana na diovana tsara ny any am-pamolona, ary anangona ny vary any an-tsopotra. Ary ny fanahy masina nidina teo ambonin'i Jesosy tahaka ny endrika voromailala. Ary nisy feo avy any an-danitra nanao hoe: ianao ny zanako, ilay malalako, ianao ny sitrako. Fony nanomboka ny asan'i Jesosy dia tokony ho efa 30 taona. Ary noho niverina avy tany Jordanina izy dia feno fanahy masina ary nentiny fananaka any an'efitra, ka nalainy devoly fanahy nandritry ny 40 andro. Tsy mikasika anina izy nandritra izany. Hoy ny devoly taminy: raha zanak'Andriamanitra ianao, teneno ho tonga mofo io vato io. Voasoratra hoe tsy mofo ihany ny veloman'ny olona fa nyteny rehetra lazain'Andriamanitra. Avy eo ny devoly nitondra azy niakatra ka naneo tamin'ny indray mpimaso ireo fanjakana amin'izao tontolo izao: omeko anao daholo ireo fanjakan'ireo mba mivoninahany, fa efa natolotra zany ka omeko izay tiako omena azy. Ho anao avokoa ireo rehetraireo raha miankohoka amiko ianao. Voasoratra hoe ny tompoandriamanitra ny ankofanao ary izy rery ihany no ivavahanao. Ary ny devoly nitondra azy ho any Jerosalema ka nampitoetra azy teo an-tampon'ny tempoly: raha zanak'Andriamanitra ianao, mianjera aveto any ambany any, fa voasoratra hoe ny tompo ibaiko ny anjeliny noho ny aminao mba hiaro anao, ary izao koa hitondra anao eny an-tanany ireo anjely ireo mba tsy ho tafitohina amin'ny vato ny tongotrao. Voasoratra hoe aza maka fanahy ny tompo Andriamanitra ao. Thank you.
ary izy nakao nazareta tanàny izay naby azy. Ary nita tao amin'ny sinagoga toy ny fanaony izy noho ny sabata. Ka izy no nangatahana maky teny eo amin'ny bokyny Isaiapa aminany. Fanahany tompo no ato amiko, fa nanositra hitory vaovao mafaly amin'ny mahantra izy. Ny rainy aho hitory fanafahana mpigadra sy fahiratana mijambo, sy alavaka ireo olona izay hampahoriana, ary anambara fa avy izao ny andro izay hamonjen'Andriamanitra ny vahoakany. Manteny izy izany? Tanteraka eto androany izany soratra izany, araka nyrerareo teo. Tanteraka hoe ny soratra? Mesiany ange ny manatanteraka izany e! Ahoana moa izany? Ataonareo amiko tokoa ilay oabonana hoe dokotera sy trano ny tenanao. Lazainareo ahy koa izao, ataovy ihany koa eto tanindrazanao izay eninay nataonao tany Kapernaumy. Lazaiko anareo, tsy misy mpaminany ka sitrahanareo amin'ny taniny. Izany teny izany nanehoan'i Jesosy fa izy no mesia vahositr'Andriamanitra, ny raha namonjy ny olona fa ny Jiosy nentina anaiky ny mahamisy azy. Ny amarina azy natevana ny fikasan'ireo, fa izy moa namakivaky eo afovoan'ny vahoaka dia lasa nandeha. Ka tonga tao Kapernaumy any Galilia. Nahery vaika manerina ny firenena ny fangejan'ny Romanina, ary ny vahoaka ny andro fatratra ny anafahany Mesiasy. Fiadanana ho anao. Ho anao koa. Isambinao ny mazaka ary Simona. Eny tompo. Tsy andreha akory izy satsy izany? Tenena aminay, tenaro izahay. Mampianaranay. Jesosy amin'ny tenena e. Indray andro dia nisy roalahy nankany tempoly hivavaka. Ny anankiray fariseo, ilay ray kosa mpamorihetra. Ilay fariseo ny tokatoerana sady nivavaka hoe: Andriamanitra o, misaotra anao fa tsy tahaka ny olona sasany izay mpangalatra tsy marina ary mpakavadin'olona, ary indrindra misaotra anao fa tsy tahaka io mpamorihetra io. Indroa isan-kerinandro aho no mifady ary omeko ny ampahafolokareko. Ilay mpamorihetra kosa nijoro lavidavitra eny, tsy isany andrandra ny lanitra akory, fa nandohitrahatra karanao hoe: Andriamanitra ô, entrao ry afa-panota. Lazaiko anareo, ity mpamorihetra fa tsy ilay fariseo no nahazo rariny tamin'Andriamanitra no nonody, fa izay olona manandra tena dia mbola hetry ny tompo, fa izay olona manery tena dia mbola sandratra. Ampandrosoany amin'ny lalina ny sambonareo, dia latsao ny aratonareo azonareo azandrano. Fampianatro, nandritry ny alina izay niasa mafy, fa tsy nahazo na inoninona.
Kanefa noho ny baikinao dia latsako ihany ary ny arato. Tsako! John! Takombo, John, aksyon ni sampai yang nara, dia tu saya. Aje ni, smeten tanah nere tu pasin. Hap say. Tumpo, milamitro. Panota ihany manko aho. Aoka izay ny tahotra. Manomboka izao dia olona kosa no azonao. Makanesa ty amiko ianareo ka miano ny teniko dia ho velombelona ny fanahinareo. Tadiavy ny tompo dia ny mbola hita izy. Miantso azy dia ny mbola akaiky izy. Ny ratsy fanahy aoka fo ny lalany ary ny tsy marina afo ny heviny. Ary aoka izy iverina ho amin'ny tompo ary ny tompo amindra fo aminy. Fa hamela heloka tokoa izy. Fifaliana no ivoahanareo, fiadanana no itondrananareo. Samy izy e, indre jereo. Jesosy, jereo azafady ilay vavitokako e. Tompo hiantra hoe vorombe fotoana manko izy zao rehefa ho faty. Azafady, andao re! Zay ro, etsenge? Jesosy! Maty zanakao, aza sairanina ntsony ny mpampianatra. Aza matahotra. Mino fotsiny dia ho velona izy. Aza mitomany. Tsy maty izy akory fa matory fotsiny. Anaka. Foaza. Hoana ary zavavy, ary zao no afatra, aza milaza izay nitranga teto. Ary taorian'izany Jesosy dia nahita mpamorehitra atao hoe Matio Levy nipetraka teo amin'ny prof amboriketra. Iana raka.
dia nakany an-tendrombohitra Jesosy mba hivavaka, ka nivavaka tamin'Andriamanitra nandritry ny alina. Ary no maraina Jesosy dia ny fidirombe folilahy izay nataony apôstôly. Simona izay nataony koa hoe Petera. Sy André Ralahany. Jakôba. Sy Jaona. Filipo. I Bartolomeo. I Matio. Sy Tomasy. Jakôba zanaky Alfeo. I Simona atao hoe Zelota. I Jodasy rahalahin'ny Jakôba. Ary i Jodasy Iskariota ilay tonga mpamadika. Sambatra ianareo mahantra fa anareo ny fanjakan'Andriamanitra. Sambatra anareo noana ankehitriny fa hovokisana. Sambatra anareo mitomany ankehitriny fa ampifaliana. Sambatra ianareo raha alan'ny olona soroany ary tevatevainy sy alany baraka noho ny amin'ny zanak'olona. Mifalia rehefa tongo izany ary mipita fa valo soa lehibe ny miandry anareo any an-danitra, fa izany nataony razandrareo tamin'ireo mpaminany. Zay no azoko omena. Zay ve no azonao omena? Loza anareo izay mpanan-karena ankehitriny, fa azo nareo ny fahafaham-po. Tsy te hanan-karena ho nisy angamby ho adala. Loza anareo izay me ankehitriny, fa isaona sy itomana ianareo. Loza anareo raha soasoan'ny olona, fa izany nambarany razandrareo ny amin'ny mpaminany sandoka. Zao nefa nylazaiko anareo mpiaino, tiavo ny fahavalo, asosoa izay tsy tianareo, sofrano izay manozina anareo, mivavahoana izay manisy ratsy anareo. Raha misy mamely ny takolakao iray, atolory azy koa ny ilany. Ary raha misy maka ny lambanao, avelao azy koa na ny akanjonao azy. Meo izay rehetra mangataka aminao. Raha misy maka izay zavatra efa anao, aoka mba tsy hotakinao aminy. Ataovy amin'ny olona izay tianareo ataon'ny olona aminareo. Raha izay manam-pitiavana anareo no tiavinareo, inona ny sitraka ho azonareo? Ny mpanota koa mba manam-pitiavana izay tia azy. Ary raha izay manasoa anareo ny soavinareo, inona ny sitraka ho azonareo? Ny mpanota koa mba manao izany. Ahoana no ikasihany an'io? Ahoana no iresahany amin'io? Maka loiloy.
tia tiavany fahavalo ary manaova soa aminy mampisamboraka azy manantena valiny ho lehibe ny valo soa anareo ary ho zanaky ny avo indrindra ianareo fa izy mora fo amin'izay tsy misaotra sy ny ratsy fanahy aoko ho mpamindra fo tahaka andrainareo izay mpamindra fo njeo zay jesosy aza mitsara olona dia tsy saraina aza manameloka dia tsy elohana koa ianareo mamelahy dia avelan'andriamanitra ianareo tario amin'ny lalanao izay tompo manomezy dia homen'andriamanitra ianareo fa izay fomba marinareo no amarina ho anareo koa jamba ve moa dia atatana jamba raha izany dia nijerany akady izy roa nahoana no hitanao ny tapakahatra amin'ny masony rahalahinao nefa vataka azo amin'ny masonao tsy tandinao akory dario izay mpampianatro milanao izahay tompo sambatra andreny nitondranao tanykibony sy nampinonanao fa maka sambatra azy ireo miaino ny tenin'andriamanitra ka mitandrina azy mba tiako fantatra ilanahy io everinao ve fa izy no ilay mesia io farisio nanasan'i jesosy hiara-misakafo aminy dia nandroso tao aminy jesosy ka nipetraka hihinana andehana mivoaka ianareo nideraka izy a renareo zany mivoaka ny anreo ngatsy satrony foana hitanitanina fa maninona eto izy io asako ary iny ny ti ataony mpaminony tokoa ty dia nahalala nitoetra ny vehivavy mikasikasika azy io ary dia ho fantany mampanota azy fantatra tokoa ty vehivavy tiry simona izao no lazaiko anao nisy olahy nindra mbola tamin'ny mpanjanabola ny ray naka dinari dimanjato ny ray dimampolo samy tsy nanaka andoavana izy ireo ka nafoy nyireo trosa kiza amin'ireo no ti azy kokoa ataoko fa tokony ho ilay anankiray namo izany be marina izany jereo io vehivavy io nandroso teto an-tranonao aho tsy nomeno rano anasana ny tongotro fa ny tongotro voasasany tamin'ny ranomasony ka ny fohony tamin'ny volondohany nandray ahy ianao tsy mba nanoroka fizy tsy nitsahatra nanoroka ny tongotro hatry ny dirany ianao tsy nanositra dilo ilo ny lohako izy kosa nanositra ilomanitra ny tongotro ka lazaiko anao be fitiavana izy satria voavela ireo eloka betsaka nataony fa izay amelana kely dia kely fitiavana kosa voavela ny eloka rehetra ny finoanao nahavonjy anao ka mandehana ary jesosy nandehandeha nitory ny vaovao mahafaly ny fanjakan'andriamanitra dia nanaraka azy ny roa ambin'ny folo lahy mba amin'ny vehivavy sasany nosotrany miala amin'ny fanahy maloto i maria nantsony hoe magdalena i joana vadin'ny koza mpitandrom-pananan'i herôda ary sozana
fa Heroda ilay romanina voatendry anapaka tany Galilia dia nanidy any Jaona mpanao batisa tao am-ponja no nianatra nataony tsy akany ny vadin-dralàhany. An? Rehefa iny izay fahiditra taonainy dia nahita mpandevina ny ala avy tao. Lahy toka ny vehivavy iray mpitondra tena ny maty. Raha nahita n'ity vehivavy Jesosy dia honena azy ary nokasihany ny vata ka hoy izy: ry tovilahy miarena, hoy aho. Dia niarina ny maty ary natolotra Jesosy andreniny. Anontanio hoe ianao va ilay nolazainy Jaona fa efa ho avy, sa olona hafa no andrasantsika? Mpianatro, mpianatro, Jaona mpanao batisa na mpanontany anay, raha ianao ilay voalaza fa ho avy, sa olon-kafa ny mbola andrasana? Mandeha ana ambaraon'i Jaona izay hitanareo sy renareo. Mahiratra ny jamba, mandeha ny mandringa, sambatra izay tsy misalasala koroka tonga mino ahy. Azafady, etsy ataoko tsangory, mahita anao izao? Hitako Jesosy. Voaky ty mpamafy mba hamafy ny voa, ka raha namafy izy ny sasany latsaka amoron-dalana ka vohosin'ny olona. Kanjo dia nohany ny vorony ireny. Ny sasany latsaka teny ambony vatolampy, ka raha nitsimoko ireny dindrona lavo satria tsy mba ampy hamandona. Ny sasany kosa latsaka tamin'ny tsilo, ka niarana riry tamin'ny tsilo dia nigejainy. Sasany latsaka tamin'ny tany tsara, sady tsara fitombony betsaka vokatra, namoza toendy. Mpampianatro, nahoana ny fanoharana ny tenanao raha voavory vahoaka? Ianareo no navela lalany tsy ambaratelo amin'ny fanjakan'Andriamanitra, fa amin'ny hafa kosa dia fanoharana natao, hany ka hijery izy fa tsy hahita, ary aina izy fa tsy hafantatra. Toy izao ary ny hevitr' ilay fanoharana. Ny voa dia ny tenin'Andriamanitra. Voa izay latsaka amoron'ny lalana tsy izy foroanandre, fa avy ny devoly ka nanaisotra ny teny tompony izy ireo, fa andrao manjary mino izy ka tonga voavonjy. Ny voa izay nalatsaka ambony vatolampy kosa dia ireo izay mihainony teny araka hafaliana no andresiny azy, tsy maharitra ny finoana satria tsy mifototra lalina, ka raha tonga ny andro ny fakam-panahy dia miemotra izy. Ny voa izay nilatsaka tao amin'ny tsilo tsy izy foro izay naheno, fa ny aia sy ny arena ary ny fafinareta mandalo no avoka mangeja azy, hany ka tsy mahavanim-boa. Ary izay latsaka tamin'ny tany lonaka dia ireo izay naheno ny afatra ambara ka mitany izany amin'ny fola avirary sy tsara, ary mamokatra mpaharetana izy. Tsisy mandrehatra jiro ka saroana zavatra na ataony ambany fandriana, fa apetrany ambony fanaovan-jiro mba ho hitan'ny olona miditra trano ilay hazavana. Tsy misy takony izay tsy aseho, na miafiny izay tsy ho fatatra sy ahariary. Ko tandremo ny fomba fiainonareo, satria izay olona manana mbola omena mihoatra, fa izay tsy manana kosa dia sorona amina dia ireo izay kely ataony ho ananany azy. Mpampianatro, aolatrano reninao sy ireo rahalahinao, tiany ho hita ianao. Nyreniko sy ny rahalahiko dia ireo izay mihaino ny tenin'Andriamanitra ka manaiky azy.
Ndray andro dia niondrana tsambokely Jesosy ny mpianany, ka ho izy tamin'ireo, andeha isika keny ampitan'ny faria. Teny am-pandehanana dia azon'ny toromaso Jesosy. Aiza ny foninareo? Dia nitoy teny amin'ny faritany Gadarena ary zareo eo ampitan'ny Galilia. Izany anaranao? Legiona. Fonare tompoko. Aoka re tsavarina katsa. Valeritra. Amireo. Akisoa. Ireo. Dia niala tamin'ny rahalehilahy ny fanaratsy miverena ary niditra tamin'ny kisoa. Mandeha anena mandeha ry ilay mpimasy, miala eto. Lasa anao mandeha anany, miala eto. Mandeha anenao mandeha. Arahiko anao na ho aiza na ho aiza. Aleo aho hiaraka aminao. Modi ihany aloha. Ka lazao izay nataon'Andriamanitra ho anao. Ary Jesosy ny mpianany nandeha nitokana tany Betsaida. Fa voanary izany vahoaka dia nirohatra nanaraka azy. Ary noho ny hariva ny andro dia hoy Petera. Mpampianatro,
Raha vao ny vahoaka andeha, ahafahany mamonjy ireo tanàna kesitrano an-tsay ity manodidina, mba hitady fandriana sy anina fa toerany efitra ity. Aoka ianareo no hanome raha misy hohaniny. Ka ngatsy azandrano roso mofo dimy ihany zao no misy. Isaorana ianao ry Tompo Andriamanitra ay, mpanjaka an'izao tontolo izao, izay nampavokatra ny tany mba ho anay. Ataon'ny olona ho izy ary aho. Ny sasa milaza fa ianao ny jaona mpanao batisa, aoko no milaza fa ianao ny Elia. Ho an'ny hafa indray dia ray amin'ireo mpaminany tany aloha ela be tany no nitsangana velona indray. Ho anareo kosa, ataonareo ho izy aho. Ianao no ilay Mesia. Aoka ianareo tsy ilazana izany. Jaly mafy ny zanak'olona sady tsy maintsy ho lavina ary vonoina ho faty. Fa amin'ny andro fahatelo dia mbola velona indray. Izy aminareo ny araka amiko. Anaraka anao atompoko. Fa aleo, andeo aho aloha anao veloma amin'ny fianakaviako. Izay olona mitanangadinomboka mbola mierika dia tsy mba natao ho an'ny fanjakan'Andriamanitra. Raha misy olona te hanaraka, aoko izy andany tenany. Dia toy ny azo fijaliana isan'andro ka hiaraka amiko. Fa na iza na iza te hamonjy ny ainy dia avery izany. Fa na iza mafo ny ainy noho ny amiko no havonjy izany. Inona moa soa azon'ny olona raha mahazo zao tontolo izao kanefa very ny fanandry? Na iza na iza homenatra ny tenako mba amin'ny tenikao, dia homenatra azy koa ny zanak'olona raha avy mba ny voninahitry, dia ny voninahitry ny ray sy ny anjely masina. Lazaiko anareo, misy ny sasany aminareo tsy ho faty mari-pahita ny fanjakan'Andriamanitra. Netin'ny Tompo Jakoba sy Jaona ary Petera ka niakatra hivavaka tany an-tendrombohitra.
ary raha mbola ny vavaka izy dia niova ny fahitan'ny tarehiny ary ny fitafiany dia tonga fotsy manjopiaka. Tampoka teo dia nisy roa lahy niresaka taminy, dia Mosesy sy Elia izay niseho tambonin'ahitra. Ho tanterakao ny fikasan'Andriamanitra. Any Jerosalema no hafatesanao. Rehefa niala izy ireo dia hoe Petera tamin'i Jesosy. Tompoko, tsara ho antsika ny mitoetra eto. Anotrano ilay anankitelo isika. Ny iray ho anao. Raha mbola niteny Petera, ny iray ho an'i Mosesy. Iny rahona nanarona azy ireo. Ary ny iray ho an'i Elia. Fampianatra kosa natahotra. Ary nisy feo ny teny avy eo amin'ny rahona nanao hoe, ity ny zanako, ilay voafidy, eno izy. Mpianatro, mpianatro, mba jereo azafady zanako lahy e, miaro taminao hiatrao re izy. Lay trokako mantsy izy io, angatahako ireo mpianatro androak'ilay izy, fa dia tsy nahaomby. Ry taranaka tsy misy sady be sy asia, mandra-pahoviana ny toeraketoka andefitra ihany. Eto ty ny zanakao. Sitrana teo koa ny tarehiny. Tena mahagaga. Mampianarana hivavaka, tahaka an'izao na raha nampianatra amin'ny mpianana. Raha mivavaka ianareo dia izao. Rainay izay any an-danitra, ho amasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao eto an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay isan'andro ny anina sahaza anay, ary avelao ny elokay, fa izay mamela reo izay rehetra diso taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafahanay amin'ilay ratsy. Mangatady dia omeny ianareo. Mitadiava dia hita ianareo. Dondondry dia hovoany ianareo. Fa izay rehetra mangataka ny mahazo, ary izay mitady ny mahita, ary izay mandondona dia hovoam-baravarana. Misy aminareo ray mpianakaviana ve anome anjanany? Bibilava raha angatahany trondro, na maingo karaha toa angatahany atody. Ianareo na ratsy aza mahalala nome zavatsy ho an'ny zanakareo. Tsy maika ve ny ray izy any an-danitra
no hanome ny fanahymasina an'izay mangataka aminy. Lazaiko anareo, aza manany amin'ny anina izay toanainareo, na ny fitafiana ilain'ny vatanareo, fa ny aina mihoatra noho ny anina, ary ny vatana noho ny fitafiana. Dinio angeny goaika e? Tsy mamafy na mijinjy ireny tsy manatsompotra na fitehirizana, nefa velomin'Andriamanitra. Sarobidy lavitra tokoa noho ny vorona ve ianareo? Izy aminareo namanay aza no afaka nalava ny andro iainany? Korany bitika aza tsy efa anareo, nahoana ny manany amin'ny sisa rehetra? Ejereo ny lisy ny faniriny, tsy niasa na mamoly izy ireny. Na i Solomona tamin'ny voninahiny rehetra aza ne tsy nitafiana toy ny ray amin'ireny? Fa raha tafian'ny tompo toy izany niahatra eny an-tsahany io kanefa tsipeo am-patana, tsy maika ianareo aza ve nomeny akanjo? Ry olona kely finoana, ampitomboy ny finoanay. Raha manam-pinoana toy ny voatsinampy ianareo dia hiteny amin'ny voaroy azy hoe mingotatra amin'ny fakanao araiko haniry ao anaty ranomasina, dia anaiky izany izy. Ny fanafitoinana dia hisy lalandava, fa loza ho an'izay fototra izany. Aleo anatonana vato lehibe fikisehana vary ny vozony ka dia atsipy any an-dranomasina izy, toy izay hitarika iray amin'nyreto madinika reto anota. Tahaka ninona ny fanjakan'Andriamanitra? Ity ny tahaka azy. Tahaka ilay voatsinampy nalaina ary dia nambolena tao an-jaridaina, dia naniry ilay izy ary tonga azo, ka nanaovan'ny voromanidina akany tao amin'ny rantsany. Asa indray izay tiany olazainy. Ahoana ianareo no miara-mihinana sy misotro amin'ny mpamorehitra sy ny mpanotafa? Reo salama tsy mila fitsabonana, dokotera, fa ireo izay marary. Tsy antso ny marina no natongavako mba hialany amin'ny ratsy fa ny mpanota. Mba ila zao zava-baovao zahay mikasika ilay fanjakana. Aza matahotra rindro vitsy, fa efa sitraky ny ray omena anareo ny fanjakana. Amidio ny fanananareo ka ny vola azo anao viasa fiantrana. Manaova kitapom-bola tsy mety totany ela ho anareo dia arena ho any an-danitra. Tsy mety ho landy, fa any tsy azo mpangalatra idirana sady tsy misy karalao manimba. Fa izay misy ny arenareo no hisy ny fonareo koa. Ramatoa, afaka mirofinao ianao. Oay, jereo fa sitrany, fa gaganty. Jereo fa sitrany, avinge jereo e. Misaotra, tompo ô. Valo ambin'ny folo taona ho aminao ny tompo raby eo. Enandro no azontsika anaovana ny raharaha ko tongava amin'ireo andrireo raha misy te hositranina, fa aoka tsy ho amin'ny andro sabata. Mpiatsara velatsy, ianareo ve moa tsy samy mamany brikiny sy ny ondriny ka mitondra azy ireny hisotrano amin'ny andro sabata? Ko ty vehivavy ity izay taranak'i Abrahamo dia nafatotra Satana valo ambin'ny folo taona izao, moa ve tsy tokony vahana amin'ny andro sabata?
mpampianatra tsaro. Inona no ataoko? Ananako fiainana mandrakizay. Nahoana no ataonao hoe tsara? Andriamanitra irery any ny tsara. Fantatrao ny didy hoe aza makavadin'olona, aza mamono olona, aza manendrikendrika olona. Ajao ny rainao sy ny reninao. Efa notandremako hatry ny fahatanorako izany didy rehetra izany. Misy zavatra iray hafa ilaina aminao. Amin'dio avokoa ny fanananao ka homeno mahantra dia ho azonao ny rakitra any an-danitra. Rehefa izany dia avy hiaraka amiko. Varotra nge izahay e, mpanana. Zava-tsarotra ho an'ny mpanankareny izany hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Mora koa any rameva ny hiditra amin'ny fody fanjaitra toy izay nidira mpanankarena amin'ny fanjakan'ny lanitra. Ka iza ary no mety voavonjy? Izay tsy vitany olombelona dia vitan'Andriamanitra. Raovina tokoa moa ny avin'ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy talako maso ny fahatongavan'ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy atao hoe indro nitieto izy na iry eny fa ny fanjakan'Andriamanitra ao anatinareo. Ho avy ny fotoana andrianareo ahitany iray amin'ny andro ny zanak'olona kanefa ianareo tsy ahita. Toy ny tselatra mahazavatra amin'ny faravodilanitra andaniny sy ankilany dia toy izany ny zanak'olona amin'ny fiaviany. Tsy maintsy mijaly anefa izy aloha ka ho lavi ny olona amin'izao andro izao. Omora kokoa ny alevina ny tany hamana habakabaka noho ny hoe ahafoana ny zavatra izay bitika indrindra ao amin'ny lalàna. Fa lazaiko anareo fa mpaminany maro sy mpanjaka koa ny naniry ahita izay hitanareo fa tsy nahita sy naniry hahare izay renareo fa tsy nahare. Inona nataonay? Ahoana hoy ny soratra masina? Ahoana ny fandraisanao ny heviny? Tiavo ny tompoandriamanitra aho amin'ny fonao rehetra, ny fanahinao manontolo, amin'ny herinao rehetra ary ny sainao manontolo. Ary tiavo ny namanao tahaka ny tenanao. Marina ianao, dia ataovy ary izany. Fa iza ny namako? Tsy retsy miaramily retsy. Ary Kaisara? Nisy lehilahy iray nidina avy any Jerosalema ho any Jeriko. Kanjo nasiany jiolahy. Nendahany kapony saiky maty vao navelany. Sendra nisy mpisorona kosa tamin'izany lalana izany. Raha nahita ny lehilahy izy dia nidifoka lasa nandalo azy fotsiny. Toy izany koa ty levita iray izay tonga teo an-toerana. Natazana ndra lehilahy izy dia nidifo nandalo azy fotsiny. Fa nisy kosa samaritanana makivaky izany lalana izany ka tonga teo aminy. Fa honena ny fony rehefa nahita n'ity traboina. Dia nanatony ilay samaritana ka nameny feriny izay norarahany divay sy diloilo. Nataingony teo amin'ny ampondra ny ralehilahy ka nety no karakaraina atao amin'ny tranombahiny. Noho ny ampitso nomeny vola denari roa ilay tompontrano dia niangavia ny karakara azy. Fa rehefa miverina aho izy dia honerako izay rehetra laninao mihoatra noho ireto. Ka iza tamin'izy telo lahyaraka ny hevitrao no nanjary namanyraina sy ny jiolahy? Ilay anankiray ny antsy azy. Ndeha ary manaova toy izany? Ah, avelao ny zaza anatona ary eo ka mihitsy tsy andrara azy ireny. Fa anto azy ny fanjakan'ny lanitra. Lazaiko anareo tokoa, na iza na iza tsy andray ny fanjakan'Andriamanitra toy ny andraisan'ny zaza izany dia tsy hiditra ao amin'ny akory. Nazovy mandray ty zazy ty amin'ny anarako, izaho no raisiny. Nazovy mandray aho, mandray izay naniraka ahy. Fa ny kely indrindra aminareo ny lehibe indrindra. Efa misy inona inona daholo zany? Jesosy avy any Nazareta no mandalo zao. Jesosy!
Jesoa, ry zanak' Davida, mamindrafo amiko e. Inona no tianao ataoko aminao? Ny mba hahiratry ny raha e. Mahirata, ny finoanao no nahasitrana anao. Mahiratra aho. Mahiratra aho. Mahiratra aho. Dia nandrosy Jesoa ka ny Jerosalema ka narahina vahoaka betsaka hatrany ary nangatahan'olona izy ampiseho ny lalam-pamonjena sady hampianatra azy bebe kokoa momba ny fanjakan'Andriamanitra. Mpaminany tokoa ity lehilahy ity. Ny tompoko sy mpampianatra ao, vonjeo aho. Aroa amin'ny lalana marina izahay tompo. Efa ny amanaiky an'i Jesosy tompo sy mpampianatra ny olona. Nisy mpamorehitra iray tao Jeriko nantsoina hoe Zakaiosy. Naniry mahafehita an'i Jesosy izy ka dia nianika azy mba ho ambony noho ny rehetra. Midina faingana Zakaiosy, fa any aminao ao anio tsy maintsy miatrano. Marina hoe iza koa ny atrano any? Ahoana no alalana an'i Jesosy? Indro, omeko ny atsasaky ny fananako ho an'ny mahantra izay zavatra olona azoko ampitaka dia holerako aminy inefatra ny avy. Nampozoko indray ty mpamorehitra mamerina ny hetra nalaina tsy mampino. Anio ny famonjena dia tafiditra eto fa ity lehilahy ity koa dia mba hataranaky Abrahama fa ny zanak'olona tonga hitady tsy hamonjy ny very. Indro, sika hiakatra an'i Jerosalema ho tanteraka any izay rehetra lazainy mpaminany amin'ny zanak'olona. Fa atolotra eo an-tanany jentilisy izy sady hoesonyireo ary isetrasetrahany ka mbola ory rano mihitsy. Ho kapohiny sy ovonoiny fa amin'ny andro fahatelo dia hitsangana. Ary na dia fantatr'i Jesosy aza fa ho vonoina ho faty izy noho ny fahotany olombelona dia androsy ihany akany Jerosalema. Marobe ireo olona faly noho ny fahatongavany ka nanandratra azy ho mpanjakany. Mpianatra ao angina, lazaiko anareo fa ratory mangina dia ny vato mihitsy indray no hanomboka hiantsoantso. Raso e, fiadanana e, makalaza e.
ary Jesosy nanakaiky hatrany any Jerosalema ka noho natazona nyity tanàna dia nitomany azy. Risy mantsy, raha fantatra ao amin'ity andro ity izay azonao fiadanana fa indro takona aminao izany. Fa avy ny andro ka ny fahavalonao anangatovy tany manodidina anao, anao fahirano, anyreny anao hatraiza hatraiza ary ho fongorany hatramin'ny tany ao anatinao. Ianao sy ireo zanakao, tsy avela nisy vato mifanongoy eo aminao satria ianao tsy mba nahalala akory ny andro nataony hamanginanao. Ilay tempon'ny masina tao Jerosalema dia nataon'ny olona toeram-pivarotana fa tsy nivavahany tamin'Andriamanitra. Voasoratra hoe ny tranoko atao hoe trano fivavahana, ianareo kosa manao azy zo ny mpangaratra. Io lasa nakeny amin'ny ody sakano e, sakano e. Atsony mpiamby, atsony mpiamby. Dia ny tombantrano fanoeran'ny mpitondra fanjakana sy mpitondra fivavahana sasany satria nasandratry ny lompanjaka Jesosy. Fantatr'izao fa maro nefa manaiky sy mandray azy ho mpanjaka. Mpanjaka? Mpanjaka mpangataka ny mpivaro tena mpangalatra. Efa nisy to azo teo aloha tongy ireny nanao fanambarana dia lasa ary adino. Aoka tsy ho jamba, ireo mpanaraka azy dia mitombo isan'andro ka mankalaza azy ny olona. Ary mino fa mpanjaka izy? Koa dia mampitandrina anareo mihitsy aho raha manotohana ny fandriam-pahalemanyny lehilahy iny ahita tokoa ianareo. Mety ho marina ny azy. Aleo aratrehana la galileanina. Rehefa nihamafy hatrany ny fitenenan'i Jesosy andreo fariseo sy mpanoradalàna mpiatsara velatsihy dia nitombo koa ny Jesosy mpanaraka azy. Ary toy izany ny fanoeran'ireo olona nomeloiny. Raha tao amin'ny tempoly Jesosy dia nahita mpitondra tena mahantra nanjotra kariary anankiroa. Ataovy betsaka e! Eny io nareo! Io mpitondra teny io nanome be mihoatra noho izy rehetra. Fa ireo rehetra eo dia izay ambimbavany nakany mba harotsany atao fanatitra. Fa izy na dia tena fadiranovana azy dia ny fivelomany rehetra ny narotsany tao. Ono aho, fa efa ny ava iza moa no nanaovanao izao? Ary iza no nanome izany? Za koa mba hanontany anareo, lazao hoe iza naniraka ny Jaona nanao batisa ny olona sa Andriamanitra? Inona no lazainy? Raha lazaintsika hoe Andriamanitra dia ataony hoe kanahoana no tsy inonareo Jaona. Fa raha hoe avy amin'ny olona dia hitorabato antsika ireo vahoaka ireo. Ekenizy rehetra fa Jaona dia mpaminany. Tsy hitanay loatra zay olazaina amin'izany. Za koa mba tsy ilaza aminareo zay fahefana anaovako izao. Nanamboatra tany mboaloboka ity lehilahy anankiray ka nampanofa azy tamin'ny mpamboly ary ny oro-ponenana tany an-tany hafa. Ka noho nefa tonga ny fotoam-piotazam-boaloboka dia nanirahan'ny mpiasa ny mpamboly
mba handray apahany amin'ny vokatry ny tany mboloboka. Fa lay mpiasa nandeha nodimaina ny kapohany reto mpamboly dia nisy ny rana indray. Fa io koa ny kapohany nitevatevainy sy nalefa ny rery odimaina tsy hitondra nininina. Dia mbola na ny rano mpiasa fa nitelony. Fa io indray koa nyratrain'izy ireo ary dia nyroandry. Dia niteny mangina ilay tompony tany mboloboka hoe: inona ary no ataoko? Ndeha irahako any ny zanako malalako. Angamba izy ananan'ireo ena maso. Vao nahita azy reto mpamboly dia niara-nidinika hoe: ity ny mpandovany sa, andao vonoantsika izy ka dia ho antsika ny lovo. Toy izy ihany hoe dia natosy ny ivelan'ny tany mboloboka ka ny vonondry. Ataon'ilay tompony tany mboloboka ahoany retsy mpamboly amin'izany? Ho avy izy andringa an'ireny ka omeny asain'olo-kafa ny tany mboloboka. Inona ary no hevitr' izao teny izao? Ilay vato ny lavi ny mpanao trano iny indrindra dia izy nefa nanjary natao fehizoro. Zay rehetra menjery amin'izany vato izany dia ho torotoro mihitsy. Fa na iza na iza no enjerany izany dia ho mongomongo sy ho motsana. Mpampianatro, fantatray fa marina ny teny sy fampianaranao. Fantatray fa tsy misy fizahatavan'olona ao aminao fa ianao mampianatra ny olona momba ny lalàn'Andriamanitra. Lazao, ahoana mety ve nandoavanay hetra ho an'ny ampiroa romanina sa tsy mety izany? Tandre mitompo fa tiano fandriana ianao. Aseho ihany vola denari. Sary sy anaran'iza moa ireto? Kaisara! Averena amin'ny kaisara ary zay rehetra ny kaisara. Ary ho an'Andriamanitra zay rehetra an'Andriamanitra. Inona no vaninao izany? Antomotra tamin'izay ny andro fihinanana ny zimo atao hoe pasika. Dia nirahan'i Jesosy ry Simona Petera sy Jaona andeha nomana mialoha ny sakafo pasika. Niriko niara-mihinana aminareo izao pasika izao alohany nijaliako. Fa lazaiko anareo, za tsy inona pasika intsony manam-patanteraka zanany amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Isaorana ianao ry Tompo Andriamanitra ay, mpanjakan'izao rehetra izao zay nampavokatra divay avy amin'ny voaloboka. Raiso tika hifampizaroanareo. Fa lazaiko aminareo, zaho tsy hisotro divay intsony mandra-piavy ny fanjakan'Andriamanitra. Isaorana ianao ry Tompo Andriamanitra ay, mpanjaka an'izao rehetra izao zay nampavokatra mofo avy amin'ny tany. Ity ny tenako izay omena anareo. Izao no ataovy fahatsiarovana ahy. Ity no ilay fanekena vaovao amin'ny rako izay alatsaka ho anareo. Nefa indro nitana n'ilay an'olotra fa miaraka amiko eto am-pihinanana. Zanak'olona moa tsy maintsy ho faty arak'izay nitendren'Andriamanitra fa loza ho an'izay olona madika azy. Sanatry, sanatry, tsy ho tanteraka izany. Lazao izay mpamadika Tompo.
izay lehibe indrindra aminareo no zandriny indrindra. Ka ny mpife aoko ho toy ny mpanompo, iza ny lehibe, ilay iray mipetraka hihinana sa le anankiray mampihinana? Moa tsy izay mipetraka hihinana ve? Zaho anefa eto anivonareo dia toy ny manompo. Niara-niaritra tamiko tamin'ireo fitsapana ianareo. Izaho kosa manendry ianareo ho mpanjaka tahaka ny nanendreny ray aho ho mpanjaka. Hisotra ianareo ary hirana amin'ny latabatra ao amin'ny fanjakako, ary hipetraka antseza fiandrianana itsara ny fokorombin'ny folo amin'ny Israely. Dia tsisy mpamadika izany. Simona, Simona, indro efa nitakiny satana okotranony ianareo mba hanavahana ny tsara amin'ny ratsy toy ny mpamboly manavaka vary amin'ny akofo. Izaho nangataka ho anao ry Simona, tsy alefo ny finoanao, ary rehefa mibebaka ianao dia ampaherezo ny rahalahinao. Tompo, voninao anaraka anao hatrany am-ponja ary ara-maty aminao. Izao ry Petera, tsy mbola aneny ny akoho anio dia efa intelo sahady ianao nandaho tsy mahalala ahy. Raha nyrahako ianareo tsy nitondra kitapo na kapa moa nisy tsy ampy? Tsia, tsy nisy. Amin'izao kosa izay manana kitapo aoka hitondra ny azy, izay tsy manatsabatra hivarotra ny lambany ka hividy iray. Fa lazaiko anareo, izao nyvoalaza ny soratra masina ary izy natao isan'ny mpanao ratsy, ary efa tanteraka izay voasoratra ny amiko. Jereo, ndreto sabatra ireo tompoko. Aoka izay. Ary ny lohan-dombisorona dia nivory hijery ny fomba hamingorana an'i Jesosy. Dia nidiran'ny satana ilay Jodasy atao hoe Iskariota, anisan'ny roa ambin'ny folo lahy. Notadiaviny niaraka tamin'ireo loholona izay amandrihana an'i Jesosy. Nandao an'i Jerosalema i Jesosy ka nankany an-tendrombohitra Oliva mba hivavaka. Mivavaha ianareo tsy ho azo ny fakam-panahy. Sekely volafotsy telopolo monja no namadihan'i Jodasy an'i Jesosy. Fantatr'i Jesosy tsara fa ny atombotra ny ora hafatesany noho ny fahotan'ny olombelona, dia nivavaka izy. Raha io, raha sitrakao, esory lavitra azo fijaliana izao, kanefa aoka tsy ny sitrapoko no atao fanenao. Ary nisy anjely niseho avy dia any an-danitra ka nampahery azy. Ary ny atsembohany nanjary toy ny ra sady nipotrapotraka tamin'ny tany. Nahoana ny matory ianareo? Mifoaza ary mivavamba tsy ho azo ny fakam-panahy.
midasy. Fanroana ve no madianao ny zanak'olona. Tompo, amely amin'ny sabatra fa izahay. Angiana, samborizy. Aoka izay. Mahagaga. Toy ny sambotra jiolaza ty fiavina roa mirongo fiadina anatona ahy. Teo kianja ny tepoly ahy isan'andro kanefa tsy ny samborinareo. Fa izao no raha voatendry ho anareo. Kanjaka ny herin'ny maiziny. Samborizy. Ambeny tsara izy. Nentin'ireo miaramila tao androvy izy ary nisoa ny mpanjakan'i Jiosy. Tiny fitafin'ny andriamanjaka. Vinanio hoe ny zavatra hitranga. Mamonjy anay ve ianao ry andriamanjaka? Ianao ve no mamonjy anay? Ity koa niaraka tamin'i Jesosy. Tsy manala azy ara matio a. Hitako niaraka izy ireo. Ndreto ny mpanomponao. Ahoana ny fanajana ianao? Ianao koa anisan'ny reny. Tsy anisany aho? Tsy salasalana fa niaraka tamin'ity rangahyity. Izy raha teo moa galiliana. Ba ihany e. Tena tsy fantatro izay iza zavatra tena tianao lazaina. Nitodika ny jery an'i Petera Jesosy. Dia tsaroan'i Petera ny teny tompo taminy hoe: anio raha tsy mbola maneniny akoho, dia andaha impitelo tsy mahalala ahy ianao. Tompo, fona aminao izahay. Izay tianao atao. Dia atao miaraka ny abeniny herinao. Ianao izay namela ny heliko ny razanay raha nanohitra ny teninao izy ireo. Ianao izay tezitra tamin'izy ireo kanefa tsy namongotra azy akory. Noho ny fitiavanao azy ireo sy noho ny fanekena nataonao tao amin'ny mpahatoka iny dia tsy nandaho azy ireo ianao. Vinanio izay namely. Vinanio izahay. Hamela ianao manaraka. Aoka izay. Aoka izay hoy aho. Eto amin'ny fitsarana izy. Ndao. Ny ao ndreo olondomby sorona anadina an'i Jesosy.
Lazao, ianao ve no mesia? Raha ilaza aho, tsy no ahakory ianareo. Nefa raha anontaniako ianareo dia tsy mba hamaly ahakory. Tsy ho ela intsony ny zanak'olona dia hipetraka eo akavanan'ilay Andriamanitra mahery. Ianao ary ve mo zanak'Andriamanitra? Izaho tokoa no izy. Isika mihitsy no efa nandre izay nambarany. Dia hoe tena any amin'ny plato izy. Tena hoe tany amin'ny plato mihitsy. Aleo izy hoany. Tena izy mahay an'io e. Mihitsy mahay an'io. Dao. Dia nentiny tany amin'ny Ponty Pilato izy dia ilay tsy nifadi-trovana indrindra tamin'ireo governora romanina fa olona anarivo ny nombohany tamin'ny azo fijaliana. Ary anino nety ianareo amin'ity andro vao maraina? Tratranay izy io nanodina ny sain'ny olona. Nanakorotana tao an-kianjan'ny tempolo koa izy. Inona ny sazam-piarina aminy? Meloa izy. Tsy hitako izay tena eloko ity lehilahy ity, tsy hitako. Hitanay fa meloka izy, mandrara ny olona tsy andohetra amin'ny amperora, manao ny tena no mesia, mpanjaka e. Mpanjaka? Ianao ve no mpanjaka an'i Jesosy? Voalaza anao. Tany Galilia no nanombohany ary izao izy tonga aty. Tany Galilia? Galileana ngah izy moa? Raha izany, aleo roda no hitsara azy. Tsy mbola eto Jerosalema ihany ve izy? Eto any amin'ny roda. Lazainao iza moa ny tenanao? Izavy ireo antsoinao hoe mpianatrao? Lazai ny maro fa mahay fagagany ianao. Mba anaovy hoe? Tompoko, nanodina ny vahoaka rehetra izy, mpanjaka no ilazany ny tenany. Ity ve? Mpanjaka? Tsarantitra ianao. Kapo mafy izy. Avreno any amin'ny Pilato, faritany manko ity. Tsy hitako mihitsy izay heloko tokony hahafaty ity lehilahy ity. Aoka izy ho fahaiziko kely aloha, dia avy eo alefako.
Tsy maintsy mandefa olombeloko anankiray ho anay ianao amin'izao pasika izao. Alefaso anay Barabasy. Zay. Fa vonoy le io. Alefaso anay Barabasy. Bomboy izy. Zay. Bomboy izy e. Ianao, ianao, kapoy izy. Andrasanor, platua! Izm, Jesus! Não, isso deve ser vindo na prisão! Oh, Kizé! Izm, o Messi! Nefa vao maika ny antsoantso mafy ireo fa tokony omboana amin'ny azo fijaliany Jesosy. Tena moka didy plato ampamono an'i Jesosy fa nalefa ny Barabasy fa io no natao amponja dia izy nanao fikomiana sy nahafatolony fa i Jesosy kosa natolony azy mba omboana amin'ny azo fijaliany. Mitomany anao zahay. Sotroy re, sotroy. Sotroy tompo. Ry vehivavy eto Jerosalema, aza mitomany aho fa ianareo sy ny zanakareo hitomany iny. Fa raha zavatra tahaka izao aza moa ny miatra amin'ny hazo maitso. Inona ny hiatra amin'ny hazo maina? Anampy anao ny tompo a. Hivavako anao zahay. Matso! Avieto! Lasso! Agnana! Agnana! Tiano zao! Agnana! Twist! Alevo! Agnana! Alevo! Agnana! Dao lasso! Matso! Tiano zao mande! Lasso zai! Thank you.
Mamela azy raha io. Fa tsy fatany akory zay ataony. Namonjy olo-kafy izy. Kaoko hamonjy ny tenany. Vonjeo ny tenanao raha ianao ny mesia. Zany, mila amin'ny azo fijaliana. Aneho famantarany iray zahay. Ary Jesosy no mbona teo anelanelan'ny olon-dratsy roa lahy mba hatanteraka ny faminaniana arak'izay voasoratra ireo mpaminanin'Andriamanitra tao anjato maro tany aloha. Mba tena hafa kely keo ty akanjo ty zanitra io. Ty andao tsy azatry any zao le retsy a dia atao an-tsapa. Lay vita andeha monitsy ataonao iny izao rehefa azonao. Ary teo ambony nasiana soratra hoe ity ny mpanjakan'i Jesosy. Vonjeo ny tenanao raha ianao ny mpanjakan'i Jesosy. Ianao mo no mesia. Vonjeo ny tenanao sy isahay. Matahoran'Andriamanitra fa maizina tony anao ihany no azony, nefa izy tsy mba nanota. Tsarovy a Jesosy rehefa tonga mpanjaka ianao. Lazaiko aminao, eo namiko ianao any paradisa. Anio noho ny tatao vovonana dia rakotra izy nafary tamin'ny manontolo hatramin'ny telo tolakandro. Tritra ny zara roa ny efitra lamba tao an-tempoly.
Raio. Atul trueu. Am nou. Nfanaiku. Ary no nahita nizavantrangy le kapiteny dia nankalazan'Andriamanitra hoe voninahitra ho an'Andriamanitra tena olo-marina tokoa io lehilahy io. Jôsefa avy any Arimaty anisan'ny mpitsara ambony amin'i Jiosy izay tsy nomokevitra tamin'ny namana dia nahazo alalana amin'ny Ponty Pilato mba handevina an'i Jesosy raha mbola tsy manomboka ny any fivavahana tamin'ny maty masoandro. Azafady tompoko, hanotrona ny faton'ny tomponay izahay. Tsara tokoa izany ka, nefa moa efa tombotra ny sabata. Ialady vao mangiran-dratsy dia nankany amin'ny fasana izy ireo mitondra zava-manitra efa voahomana. Hita amin'ny fefa voakitia ny ala amin'ny vavafasana ny vato dia niditra izy ireo nefa tsy nahita ny fatin'i Jesosy tompo. Nahoana no atao amin'ny maty no tadiavanareo mivelona? Tsy eto izy fa efa nitsangana. Tsarovy izay nilazaina anareo fony izy mbola tany Galilia. Ny zanak'olona dia tsy maintsy atolotra ny mpanota ka ombona amin'ny azo fijaliana nefa hitsangana amin'ny andro fahatelo. Niditra izahay, kanjo moa ny fatin'ny tompo efa tsy tao intsony. Ahoana? Tsy tao hoe fatin'ny tompo? Ary roa lany ny seho taminay, anjely mamiratra, toy ny masoandro, ka nilaza hoe nahoana ianareo no mitady ny velona aty amin'ny maty? Marina e! Minoanay! Hitanay ireo dia ijere raha tsy mino foana ny fasa tsy tao tompontsika. Petera tokony hihinanay ianao.
Niseho tamina mpianatra roa lahy Jesosy. Maikeriry eo amin'ny namana. Efa nitsangana tokoa ny tompo ary efa niseho tamin'ny Simona. Tsy nalala zahay. Raha teny an-dalana. Fa izy namaky ny mofo vao fantatray. Tany amosy, mahagaga raha tonga tany izy. Fiadanana ho anareo. Nahoana no mitebiteby? Ary nahoana no misalasala oponareo? Zaho, tanako sy ny tongotro, ary jereo fa izao ihany ity. Kasio dia ho fantatrareo. Ny matotoa tsy manana lofamatorana tahaka ny ananako izao. Izao ilay nambarako taminareo tany aloha fony aho teo aminareo. Fa izay rehetra voasoratra ny amiko amin'ny lalàna sy ny bokyn'ny mpaminany ary ny salamo dia tsy maintsy ho toa. Izao ny voasoratra ao. Ny mesia tsy maintsy hijaly fa hitsangana velona amin'ny andro fahatelo. Ary amin'ny anarany dia tsy maintsy hotoriana amin'ny firenen-drehetra ny fibebahana sy famelan-keloka. Mitomboka eto Jerosalema. Ianareo ny vavolombelony izany ka irahako aminareo ilay efa nampanantenany raiko fa mitoery eto tanàna mandra-panafy ianareo ny hery avy any ambony. Tasy aro nareo any tompo. Efa nomena avokoa ny fahefana any an-danitra sy aty an-tany. Komandiana ianareo, ataovy mpianatro ny firenena rehetra, ka ataovy batisa amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Sady ampianaro hitandrina ny zavatra rehetra nanjodiako anareo. Ary indro amomba anareo mandrakariva, mandra-patonga ny fiefarany izao tontolo izao. Amen. Talohela be tany dia nolazain'ny mpaminany eo amin'ny soratra masina fa irahan'Andriamanitra ny Mesia hamonjy ny mpanota ka hampiavana azy amin'Andriamanitra. Ny fiainan'i Jesosy no porofo mazava fa izy mihitsy ilay mpamonjy nampanantenen'Andriamanitra fa irahany ho amin'izao tontolo izao. Hoy Isaia mpaminany hoe hanananaka ny virjinika hiteraka zazalahy, ary tanteraka izany. Ny herin'Andriamanitra no nahatonga ny Maria na dia virjiny aza hitoejaza ka niteraka ny Jesosy. Fa voalaza ny soratra masina fa ny fahagagana momba ny fahaterahany no famantarana fa io zaza io no Mesia, ilay antson'Andriamanitra hoe zanany. Rehefa nahitan'i Jesosy ny olona dia efa nahita ny toetran'Andriamanitra sy ny heriny. Nanasitran'olona izy sady namela ny heliny ka nampanantena toerana ho azy ireo ao amin'ny fanjakany maharitra mandrakizay. Nanao solona ny ainy Jesosy ary niaritra famaizina ho famonjenany olombelona rehetra. Dia nitsangana ho velona indray izy ka noporofony fa lehibe lavitra ny heriny noho ny heri ny fahafatesany. Hoy Jesosy ilay Mesia, manana fahefanan'olotra ny haiko aho ary fahefanaka azy indray. Ny fiainany dia nifanaraka tanteraka tamin'izay voasoratra ny mpaminany fa ho fiainan'i Mesia. Voaporofo tamin'ny fiainan'i Jesosy fa marina ary tsy miova ny teny masin'Andriamanitra. Marina tokoa fa i Jesosy ny tenin'Andriamanitra. Ao amin'i Jesosy no manambara ny tenany amin'ny olona eran'izao tontolo izao Andriamanitra. Tonga Jesosy hanome fiainana be dia be ho antsika rehetra. Tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary lehilahy sy vehivavy mba ho velon-tsambatra eo anatrehany. Saingy tsy natokan'Andriamanitra izy ireo ary tsy nankatony didiny. Izany zava-mahamenatra izany no nampisaraka azy ireo tamin'Andriamanitra. Ambaran'ny soratra masina fa samy efa nanota ny olon-drehetra ary fahafatesana ny tambon'ny ota.
ny olona efa nanota dia tsy afaka mifandray amin'andriamanitra. Tahaka ny nanomanan'andriamanitra ondrila ho faty ho solon'ny zanakalahyny Abrahama no nandrahan'andriamanitra ny Jesosy hisolovoina ny taranaka Adama. Nataony izany mba hahatonga izay mino sy matoky an'i Jesosy tompo hitoetra eo anatrehan'andriamanitra. Ary noho izany, izay manaraka an'i Jesosy dia tsy ialohana fa hiara-mitoetra amin'andriamanitra mandrakizay. Noho ny efa tafatsangana velon'i Jesosy dia hoy izy tamin'ny mpianany: hotoriana amin'ny firenena rehetra amin'ny anarako fa Andriamanitra dia mamela ny heloko izay rehetra miala amin'ny toetra ratsy ka miverina aminy. Nilaza koa Jesosy fa haniraka ny fanahymasin'Andriamanitra amin'ireo mpanaraka azy, aneo amin'ny fahamarinana sady hanome azy ny fahefana anaraka ny lalàn'Andriamanitra. Ilay vehivavy mpanota moa no nefa nibebaka tamin'ny fahotana ka tapa-kevitra anaraka an'i Jesosy dia nilazan'i Jesosy hoe voavela ny heloko ao. Voavonjy ianao satria natoky ahy. Jesosy ilay Mesia dia niantso ny olona naraka azy. Izay tapa-kevitra ho mpanaraka an'i Jesosy dia afaka manomboka ny fifandraisana aminy ka hiteny tahaka izao: Andriamanitra ray eo, marina ianao, misaotra indrindra noho ny fitiavanao ahy. Malahelo aho fa tsy nanaraka ny didinao sady nanota taminao. Misaotra anao naniraka an'i Jesosy ho faty teo amin'ny hazo fijaliana, isolo ahy ary nitsangana tamin'ny maty. Misaotra fa izy no nibabin'ny sazy tamin'ny fahotana vitako. Izao dia maniry anaraka ny lalanao ka andray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy ahy. Misaotra anao namela ny heloko rehetra ary nanokatra lalana hiarahako mitoetra aminao mandrakizay ao amin'ny fanjakanao. Mangataka anao aho mba omeo ny fanahy masinao ho ato amiko sy hitarika ahy amin'ny lalanao. Izy ane hanome hery ahy hitiavako anao amin'ny foko manontolo sy hivelomako amin'ny fomba ankasitrahanao. Ankalazanao ane ny olon-drehetra na aiza na aiza eran'izao tontolo izao. Amen. Hoy Jesosy momba ireo mpanaraka azy: ny ondriko mihain'ny feoko ary izao mahalala azy ary izy manaraka ahy. Ny mpanaraka an'i Jesosy dia miara-miangona amin'ny olon-kafa ty azy koa, miresaka amin'ny isan'andro, mianatra ny teniny ao amin'ny soratra masina, miezaka anaraka ny diany koa sady manambara azy amin'ny hafa. Mitarika azy Jesosy ary mampahery azy amin'ny herin'ny fanahy masina mitoetra ao am-pony. Ranketi ny an-tsaina ny tenin'i Jesosy fony izy niakatra ho amin'ny seza fiandrianany any an-danitra. Nomen'Andriamanitra ny fahefana rehetra any an-danitra sy tian-tany. Tokony ho omeko fa miaraka aminareo mandrakariva mandra-pahatapitra izao tontolo izao.